Ka efa nanao fanamby tamiko mama hoe hitantara ny tena fiainako rehetra amin'izay? Fa tsy mbola androany ka, misy fotoana ny zava-drehetra. Tsanta zay indray elah! Amerina resaka foana elah! Efa niteny tamin'lah aho fa ho tantaraiko amin'lah daholo ny fandehan'izany. Fa ahoana rangahy ma. Tsanta ah! Aleo be an'lah ka, aleo be an'lah! Ohatry ny elanao foana ange za rehefa mba manontany. Elah tena masosotra mihitsy ny ataon'lah Tsanta. Dia ahoana Ratrema? Tsy ampafiry ny zavatra nanampiako anao nge zay hatramin'izay. Lasa ohatran'ny misy latsalatsa ny teninao izany Rahely a! Zany hoe tsy manao hoe ho ajanona akory lesy e! Fa ho atao lesy fa zany hoe tsy maintsy mba mila teknika sy taktika anie rehefa manao zavatra tsy atao bodory fotsiny ohatran'izany e! Eo moa ry se a! Tsy mandainga anie za e! Misy zavatra tena ilaiko be ao amin'ny bibliothèque ao. Tsy ela anie za e! Vetivety fotsiny. Tena tsy ela a! Tsy ela, eo amin'ny antsasak'adiny eo fotsiny. Ho hita aty ary ilay karatra anao teo azafady mba adikako kely azafady a dia malakilaky ianao. Ty izany zavatra tadiavinao izany. Ahoanao inona izay alehako, na hihaja na tsy hihaja, fa za koa tena efa leo be an'ity resaka lava fampatsiahivana isaky ny mihetsika ity. Mampitandrina anao ary ry Tinah a! Mampitandrina anao mafy mihitsy aho. Taona maromaro aho no namelona tato an-trano tato. Fa sao mitetitetiky nanao vpetsy anah eo ianao. Tsika re raha zany fampandraondraovana an! Raha mafy be ianao dia izay hanakananao an'ny zanakao vavy tsy hanambady ny zanak'anabavy ny anabavin'i Haja atao. Ha! Zay tsy maintsy miroso ry dada, hivady zay. Hay! Ataovy raharaha anao fa za tsy hanotrona. Allô? Azafady akia fa nanakotaba-ndry aho. Maninona ndry e? Ah, tsy maninona ry Taty a. Resy tory teto fotsiny aho fa soa ihany ry Taty fa tonga. Za ange efa niteny an-dry hoe vetivety fotsiny aho dia miverina e. Fa hono hoa, Oui? fantatr'i Taty ve ity boky ity? Fa taiza ity? Tao amin'ny chambre an'i mamako taloha tao. Ie. Mpanao kung fu Issa fa ramamanao. Dia ny dadanao koa ohatr'izay. Dia izay izany ny antony ampanaovin'i dadana kung fu? Mazava ho azy. Tena nahasoa an'i mamanao ny ny nanaovany kung fu. Eny e! Dia inona izany ity boky ity? Boky? Photocopie? Eny e, photocopie iny fa inona? Ehe, boky bokinà kung fu e, le efa ny original aty a, nisy nisy volamena be dia be, fa photocopie ity e, boky, fa manina moa? Tapaka ny resatsika izy ndry taloha nandanako, momba ny fanambadian-dry ky resahana. Le isan'le olona nasaina zao mbola tsy nitenenin-dry hoe firy. Surprise! Fa inona no ataonao aty? Tsy mahafaly anao angaha ny andehanako aty? Zany ve moa tsy hahafaly e? Ka za nge mbola nanamboatra programa kosa e! Fa tampoka be a! Rehefa avy eo an. Hay! Za mihitsy kay no diso adiresy raha zany. Hum, tsy diso adiresy zany ianao. Mialy, mba henoy za azafady. Inona moa mbola tokony henoiko anao? Fa maninona ary ianao hatramin'izay a? Miantso anao aho. Ny asanao foana nataonao ambony. Tsy nasianao lanja mihitsy ny fitiavantsika. Dia izao. Hum, izao ianao nahita olon-tiana ô? Za handeha, veloma ianao. Mialy. Ianao koa manaitra a! Fa averina fa izy e! Nga nanantena olon-kafa? Ah, sy ianao koa o! Bonjour tsisy akory. Bonjour, bonjour aloha dia ndao hiakatra. Ndao any an'efitra e! Izany e! Raha hihaja dadatoa an'lah no nandefa an'lah aty, tonga dia mandeha an'lah mivoaka. Azafady Monsieur Hery fa tonga tsy nanomana anao aho e. Ka na nampiomana anah ialahy na tsy nampiomana anah ialahy, efa tokony ho fantatr'ialahy fa tsy ho raisiko mihitsy. Eny e, efa eo ialahy dia lazao izay tian'lah ho lazaina ary e. Ah, tsisy mahalala mihitsy ny nahatongavako aty na dia Prince ary. Fa inona no tian'lah hahatongavana? Ame moral ahako. Monsieur Hery a. Tsy mikendry afa-tsy ny fahasambaran'iny zanakao vavy iny aho. Fa heverin'lah hampahory azy ny zavatra ho ataoko izany? Izay e. Aoka ho fantatr'ialahy fa sarobidy amiko iny zanako iny. Iny mba fahatsiarovana navelan'ny vadiko ahy. Na dia. Na dia? Na toy an'izay na dia izay mihitsy no tena ilaiko Monsieur Hery a! Chut! Monsieur Hery a! Fa maninona kay raha mba avalona ny lasa e? Elisa ny zaza aty aoriana indray ve lesy no andeha hanamaivana ny niainako taloha, fahoriana niainako taloha? Ka maninona raha mba ampahafantarina an'i Prince ary ny tena zava-misy marina e? Fa zazakely ve za amla ka tsy mahalala ny fotoana mety amin-janako e? Tsy niteny an'izany aho Monsieur Hery a! Ndany lah mivoaka. Ampian'lah zay, ndany lah mivoaka. Tena averiko eto anatrehanao eto Monsieur Hery a, fa tena tiako iny zanakao iny, ary vonona ny hanambady anazy. Efa miteny elah fa tsy omeko ny havany ady zany ny zanako. Ka ny invitation ange efa voasary e! Ny fotoana efa atomotra. Hay! Efa lehibe Prince ka izay tiany atao atao, asaivo ataony izay tiany atao. Fa ianao izany tena tsy ho avy hanatrika an'io mihitsy e? Efa nilaza lesy a! Tsy hanotrona an'izany aho. Tena mba mandiniha ihany re ramose, tena marina e. Ampy angamba izay, ndalo lahy mandeha. Ndalo lahy mandeha. Lasa hoa. Sida aty! Maître. Ahoana mahatonga an'ireto boky ireto mikorontana be ohatran'io? Ka ka nisy an'le vehivavy iny Ka nisy inona? niditra tato. Vehivavy? Angaha zay mampiditra vehivavy ato? Ah ka tsy izany fa tonga teo izy dia nampiseho an'ilay karatra mangamanga tamiko iny dia izay no nahatonga nampiditra anazy tato. Karatra mangamanga? Efa ela ange ry se no tsy namoaka an'izany karatra mangamanga izany intsony ny tato e! Ka izay indrindra tompoko ny antony nampidirako anazy satria fantatro hoe fianakavian'olona ambony ao amin'ny Kung Fu no manana an'izy ireny. Fa maninona ndry? Non ka, tsy maninona fa ohatran'ny lasa saina fotsiny io. Lasa saina. Lasa saina amin'inona? Tena ho sahin'i Dada ve ny tsy hipoitra amin'ny raharahantsika sy ianao? Dona misy elatra eo. Inona moa izany no mbola ilanao ahy? Ohatray! Ahoana mihitsy izy ity ry Hery e? Ahoana ahoana moa e? Hum? Toko tsy tsy efa nomenareo an'i Haja daholo ve ny marché rehetra zao? Moramora aloha se e! Tsia! Mazava be zany Monsieur Ratrema a! Firifiry taona no niarahana nigoka niarahan'ny rehetra nigoka amin'ny mamy? Ary tadidio a! Ataovy ao an-tsainao tsara fa lany vola be zany tamin'ny propagande-nao. Ohatray! Ary ohatran'ny misy latsalatsa izany an! Raha izay ny olana dia averiko amin'ny se manontolo ny vola se fa tsy maninona mihitsy. Monsieur Ratrema, Monsieur Ratrema. Raha tonga amin'izay teninao izay a, dia tonga amin'ilay hoe tsy tsorimamby isarahana isika. Ka ise anie tsy mba azo andaminana resaka mihitsy e, izay no tena olana e! Ka efa izany lazaiko anao izany e! Efa vitanareo ny nanome en marché an'i Haja? Tsy efa izay ve? Tadidio tsara fa tsy za irery anie manapa-kevitra ao e! Fa na izany koa ary ange mba misy stratégie ny nanaovana an'iny e! Dia mbola mahita lainga tsara lahatra ho lazaina izany ianao? Tsy haiko aloha hoe maninona no tsy inoan'se teny ahy, satria tadidio tsara anie fa fony nianatra teny amin'ny Temple Empire Misael anie ianareo ry lahy dia izaho mpamatsy anareo e! Tsy haiko aloha fa inona no nampitsoaka anareo rehefa niala teny nareo dia nitsoaka? Efa taloha izany ry Monsieur Ratrema a! Efa taloha izany! Taloha fa misy akony ilay izy ankehitriny e! Tadidio tsara fa rehefa mipetraka tao ange nareo dia izaho no mpamatsy anareo hozy izy aho tamin'ity voalazako teo e! Ary aza nampiantrano anareo ihany koa. Tsy haiko fa lasa nanan-karena be nareo, lasa mpanam-bola mihitsy aza. Raha ny tena marina dia magie magie. Zay foana anie ny gasy ry Monsieur Ratrema e! Rehefa ry Matio, ry Petera, ry Pasitera manao fahagagana. Mampiseho finoana dia hoe miracle izany. Azonao? Fa rehefa zahay kung fu na ny olon-tsotra no mahavita fahagagana dia lazaina fa asan-devoly e! Tsy fantatro intsony e! Ny zavatra rehetra rehetra any. Za kosa aloha tsy niteny an'izany e! Za ange mahafantatra ny ny fiainana lahatra nipetrahanareo teny e! Ary niara-niaina taminareo ihany koa. Tiako ho heno ny tohin'izany resakareo izany. Bonjour monsieur le député. Manao ahoana re? Ka izay le izy Rahery e! Aleo aloha andeha fa efa tonga koa ny ny zanakao. Hay! Eny ary ko! Fa ny fahatongavako ve mahatonga anao handeha e? Aa! Misy fotoana koa aman'olona ka! Izay! Omena lalana ianao. Tenin'Andriamanitra. Hono ry Sir Marc, mba ahoana ny fijerin'i se an'ity ketraka resaka raharahan'i Tsanta sy Princia ty? Anah anie tsy hitako izay olana e. Izy roa mifankatia tsara. Nareo lehibe foana io mametraka sakana sy blocage io. Tsy tena hoe avy aty amiko loatra ange ry se no mahatonga an'izany resaka izany e. Dia izy daholo no mila mieritreritra an'izany. Eny e, fa zao zao zavatra taloha zao foana no voiziny isaky ny miresaka. Fa za ve se no mbola manetsika an'izany resaka izany foana? Tsy avy aty amiko ange manetsika an'izany e. Misy olona ao ambadika ao tena tia mihitsy miresaka an'io taloha isaky ny mihetsika io fa tsy haiko hoe iza. Fa ianao ary ve mitso-drano? Izao aloha no tsara fantatr'i se an! I Tsanta zanak'anabaviko. Dia efa hatramin'ny mbola kely iny no nitaizako izany e! Fa izy koa tsy nanan-dray. Noho izany aho dia manana tena adidy ahako ny amin'ny ho aviny. Mikarakara ny fiainany manontolo hatramin'ny fahakeliny. Ary indrindra moa resaka hoe mariage izany an, za tsy manakana mihitsy ka, tsy manana olana. Tso-drano izany ianao? Euh, tso-drano aho ka. Tso-drano anazy aho fa tsy tsisy olana ny avy aty amiko fa sady zao e, izay aferanay lehibe ry se an, aoka tsy hahakasika anareo ankizy an, izany an, anay lehibe izany. Izany ary mba mahatonga ny ray sy tezitra mihitsy amiko hoe za mandray an'se asa ato amiko io anie tezitra ny papa se. Za koa nefa lehibe na i Prince aza fa amiko an efa afaka mandray fanapahan-kevitra amin'ny fiainako aho. Raha azoko tsara izany ry dada dia nandositra kung fu avy eny amin'ny temple nareo? Tsy mahazo an'ilay resaka mihitsy ianao Prince ah! Za ange tsy zazakely ka andeha hanao ndolom-po fotsiny e! Misy antony matoa tsy mifankahazo zay sy Haja, misy zavatra ngeza be tao. Fa samy bandy teny amin'ny temple izay. Azonao? Fa qu'est-ce dada e? Zany hoe mbola hiresaka momba ny raharahako e? Raharaha inona no tadiavinao ary e? Lazao anah. Andray ry dada. Dia raha teo ve neny dia ohatran'izao ny zava-nisy? Ee. Mbola resaka hafa, mbola resaka lavitra noho izao ary no hitanao. Izay no nisy. Ary nisy antony matoa aho nanakana anao. Tsy fantatrao marina an. Izay no nanekeko, izay no tsy nanekeko ny fiain'ny fanambadianareo sy Tsanta. Fa nareo moa efa lehibe, afaka manao izay tianareo atao, afaka manao izay danin'ny kibonareo. Dia tsy mba misy indra fo mihitsy ve ry dada? Efa ohatran'ireny ireny ny fanalabaraka tena nataonareo tany amin'ny biraon'olona tany. Mbola tohizanareo ihany ny fahafaham-baraka amin'ny tsy fanatrehana ny raharahako. Prince a! Tsy adala aho akory ary sanatria ny vava, sanatria ny vava averiko aminao. Tsy ianao akory no tsy tiako. Zanako ianao. Fa ny fanambadianao antsata no tsy ekeko. Sady tsy eken'ny fianakaviana koa izany e, tsy mety amin'ny fianakaviana. Tato ny fiangonana mba tsy fo mama mihitsy. Zany. Decorer-tsika ataontsika tsara be mihitsy anie amin'io raharahantsika io. Fa zao an. Ndeha ho andeha mamy tsika rehefa avy eo. Zany? Sady tsy andriko mihitsy izany ny ahitana anao. Mandroso nareo. Bonjour mama. Bonjour enao, manao ahoana zanako? Mandroso. Mandroso. Princia. Eh, manao ahoana akia? Faly mahafantatra anao. Faly mifankahita aminao tompoko. Aza asiana an'izany tompoko tompoko izany akia, raha fotsiny dia ampy. Mandroso nareo, mandrosoa. Mandrosoa e. Ato anatin'ity album ity daholo ny souvenir rehetra. Ie, sady mama matahiry be a. Tsara kosa izany ko. Ty zao i Haja dadatoanao io. Reto indray zay sy mamanao ry Prince a! Fony mbola tanora. Samy tsara tarehy be nareo. Fa mpinamana be zany nareo? Tsy tena hoe mpinamana be e! Eny e, azo lazaina an'izany ihany satria tsy mifanafina ny olana rehetra na ny fiainana. Indrindra moa fa rehefa tsy miasa iny dia tafaraka foana e! Fa maninona moa ty raha mba ataon'i mama cadeau anay amin'ny raharahanay e? Aa, ato misy zavatra asehoko anao tonga dia azonareo entina. Io, sarinao io. Sarinao tamin'ny ianao mbola kely io ry Tsanta, io ianao io. Aleo aloha hijery ilay zavatra namboariko ary an-dakozia ity vetivety e. Mavativaty kely kosa elah tamin'ny mbola kely. Tsy afaka mihitsy. Zao e, aleo aloha za andeha hanampy an'io fa jereo aty a! Tsy dia tokony izaho no makany. Aa, mbola tsy fotoana izao fa mafy hono ndry. Zay a! Tena kely hono ndry. Dia ahoana? Ahoana fahitana manazy? Tsara tarehy ka! Sady tsotra. Merci. Dia ahoana tsy hisy aza dadatoanao izao? Hum, inona moa tokony hametrahan'olana amin'ireo? Ka tsy tokony io mihitsy no vadinao e! Maninona? Iza no tenenina amin'izany? Zay fotsiny hoa! Tsy tokony ho io ny vadinao! Fa aiza loatra ary izany ny tany iainanay raha ianao koa hitenenay an'izany e! An? Mba tsy hanenenanao any aoriana ny tenenako an'izany e! Tsara fanahy be ny mamanao. Jereo ny sarinao, ohatran'io koa izao ny zanatsika. Fa fa maninona ianao e? An? Aa ka zanatsika raha tonga dia kambana ko. Kambana firy ny tian'lah? Kambana efatra dia zay no samy mitaiza roa avy. Sambatra lesy elah mbola misy mama. Za tsy mety mino izany mihitsy hoe hoe accident izany namono anazy ka. Ohatry ny miseho nofy amiko foana hoe misy mamono izy. Izay indray indrisin'ny nofy. Jerry! Na elah koa aza tsy mino anah. Fa iza tokoa moa ny anaran'ny mamanao complet? Rafarasoa Marie. Izay no nahafarana azy. Fa ahoana? Ataonao inona? Ah ka, misy ilavako azy fotsiny. Atero any amin'ny tranobe an'i Tatie Mireille za azafady. Fa ahoana koa izany e? Tsy ange ohatry ny efa misy programme e! Hay, mba aterano moa za e! Za no hatory androany. Eny ary ko. Bonsoir Taty. Bonsoir. Nga efa ela be no natory? Soa ihany aloha fa zay ndry vao tonga e. Nga ho'a Taty efa ela be no natory? Za ary tsy natory mihitsy. Misy inona? Eve natao e! Nataon'ny député zany taty. Efa ela be nga io natory tao. Bonne nuit ary e! Ty ny didianao. Fa mba inona indray ho'a nahatonga ity zanako vao maraina ity be aty aminay? Mama mba nantenaiko ho faly sy hanome tso-drano anah ve rangahy lasa manasaka ny fa manakana ny fahasambarako. Fa inona loatra ny antony? Dray ry Tsanta, tsy azoko ny tianao ho lazaina. Jereo amin'izany ka. Izany ve tsy mody fanina fotsiny f'inona no tsy azo amin'izany? Nisy zavatra saika asehoko anao. Dia tsy tapa-kevitra? Fa inona? Zay re no izy anaka. Aleo aloha tsy androany e. Mbola vao omaly koa nge nahitako an'ilay zanak'olona e. Tsisy fahadisoany mihitsy ny lasa fahiny. Nefa ahoana moa? Ianao efa niaraka amiko. Alohan'ny raharahanareo, tsy maintsy mbola miresaka tsika sy ianao. Ah! Ianareo izao resaka taloha izao foana. Allô? Ie ka reny efa notantaraiko an'lah reny. Efa hoe nisy nikapoka ny lohany. Za tsy mino an'izany hoe accidenté zany izy e. Ie fa reny efa noteneniko reny hoa. Ok ary e. Ie. Merci. Ie bisous. Bonjour taty. Bonjour ndry. Natory tsara? Humm. Ratsiratsy torimaso aho fa nanofy ratsy be indray aho momba an'i mama. Izay indray ndry. Dia inona hono ilay nofy? Ka ohatran'ny hoe tsy accident izany no nahafaty an'azy fa nisy namono izy, nisy nikapoka ny lohany. Nisy nikapoka ahoana? Ka zay ko tehana nikapohana ny lohany an, dia io vao iangaviako an'i Tsanty hoe mba jereo indray aloha le dossier momba an'le accident. Dia ahoana hozy izy Tsanty? Ka zao maraina zao ihany dia tokony efa azony izay dossier izay satria misy olona fantany ao amin'ny assurance ao. Ny ao amin'ny greffier iny moa mora azo satria izy izay sy izy ne samy avocat zao ihany e. Tokony zao maraina zao ihany izay dia efa azo. Hum! Nareo akia dia mila raharaha ka! Dossier efa mipirina tsara any dia mbola hitanareo pongarina? Fa nga tsy mba tian'i taty raha ohatra ka sanatria hoe nisy namono neny dia mba hitantsika hoe iza no namono azy? Sady ohatran'ny bevoka anie nahitako anazy tanatin'ilay nofy e! Ie, ie fa lozako aloha ndry fa dia hiomana aho fa tara, variana resaka eto amin-dry eto aho. Mifoha amin'izay ô. Mifoha angaha. Fa firy izao e? Sivy izao. Fa angaha dia tsy mba matory maraina mihitsy ianao ity e? Ohatr'izao foana ny fiainako, efa zatra aho. Ka mba tsy miasa androany, inona ary mahamaika anao? Hum. Janona aho rehefa tsy hifoha. Tsara tarehy izany boite izany an. Eh, apetraho iny. Ilay 12 mots de pouvoir. F'enao ve tsy azo tenenina efa hoe apetraho iny, ianao ty be pelipelika a. Fa boky mikasika an'inona ity? Hono hoa, boky mikasika ny inona marina e? Misy zavatra afeninao anah angaha? Humm. Souvenir-ko tamin'ny mamako ity boky ity. Dia tiako aleha ity. Souvenir? Humm. Hiomana kely aloha za ka. Za koa mbola somary maimaika kely. Oh. Manana tantara miafina mihitsy ianao ity a. Ny olona rehetra samy manana ny secret-ny ry Marc a. Miandry olona angaha ianao? Humm. Mama! F'inona no ataonao aty? Mitebiteby anaka sao dia manaonao foana aty indray ianao ka. Fa za ve adala mama e? Fitia, sarobidy amiko anie ndry e! Tsy fitia za rehefa aty fa Joela. Joela! Eny e! Ndana aloha mama ery amin'ry jardin ery fa tonga eny aho dia eny tsika miresaka. Tena tonga eny ndry a! Tena tonga eny aho fa andana, andana aloha e! Andana! Fa iza le teo? Olona diso adiresy nanontany zavatra fotsiny. Ndao tsika hivady. Hiasa mafy aho an, dia habedaniko ianao. Olona tsy fantatrao tsara akory aho sady vao viny tsika no niaraka. Fantatro ianao e! Sa tsy tianao akory za? Ao ange mba valio manatrika azafady e. Marc a! Misaotra anao za nahita asa ho anah. Dia misaotra anao koa tamin'ity trano ipetrahako ity. Efa niara-natory tsika tamin'ny alina. Dia efa voalohako izany ny soa vitanao tamiko. Andray ry Joël a! Mbola manana fotoana amin'ny olona Marc a! Aleo aloha za hamonjy an'izay. Allô? Allô? Aa! Efa vita daholo ka! Miandry anao aho e! Mazava, mazava. Aa, mazava ho azy fa mila vola izany ka! Ka tsy maintsy hikaroka an'le dossier ange izao le avocat e! Dia mazava ho azy fa ho tonga any aminao ny ny enquête dia tsy maintsy hiafara any aminao. Eny hoa. Aha. Ok ary e. Miandry anao aho e, miandry anao aho. Aha. Bonjour maître. Bonjour Vero. Ça va bon? Ah, Reto ilay dossier mandeha audience rahampitso. Bonne. Ouais, ok. Ie, dia reto koa dossier naterina assurance maraina teo. Hum, tany amin'ny assurance. Hum, ok ary e, voaray. Merci. Apetrako eto angamba ity? Ah, merci. Allô? Allô chef eh? Maître Tsanta ihany? Ya. Eh, mikasika an'le dossier niresahako anao iny e. Eh, dossier numéro 261 le izy. Rafarasoa Marie. Ny tamin'ny 14 août 99. Hum. Hita? Hay! Misaotra betsaka i chef a! Misaotra betsaka, misaotra betsaka ein! Za, za io an mbola ato amin'ny birao mbola mandamindamina kely an! Fa alao rehefa mivoaka atoandro iny aho dia ein mifampiantso eo. Ok, tena mankasitraka be dia be chef a! Inona le surprise ka? Mba vinanio e! Hum, za tsy mihaino zany fa za nga mpaminany. Fa nga tsy hitan-dry tamin'ny nofy le izy? Vazivaziana indray ny nofiko a! Zao e! Efa naterina tao amiko tao daholo ny dossier momba ny mamanao avy any amin'ny tribunal sy assurance. Oh, merci beaucoup! Hitanao? Nojereko ilay izy a! Fa ohatran'ny misy zavatra hafahafa marina. Merci lesy e! Merci, merci, merci! Ka nataoko haingana ilay izy sao dia lazainao fa tsy miraharaha eo ako. Tssy, aiza koa va. Aa, ndao amizay andeha fa za noana be ka. Ndao ary e. Manao ahoana tompoko? Efa rendez-vous? Monsieur Tsanta mantsy mbola tsy ao. Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety io indray zay atao Sao tsy mety io indray ka mbo fitaka Sao tsy mety io indray zay atao Sao tsy mety io indray aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety io indray zay atao Sao tsy mety io indray ka mbo fitaka.